Tsy maintsy mitady zavatra mba, hozy le fitenenana vazaha anaovana diversion. Hum. Satria maninona? Tsy maintsy mba atelina tsimoramora iny resaka fifidianana iny. Mba tsy hifantoka loatra amin'iny ny resaka. Fa tsy maintsy mandefa sujet. Hoe iny indray aloha dia ao. Ady hevitra. Hitanao izany? Nandeha aloha io tary aloha hoe tsy ampy, tsy manana hery amin'izay tafika izany ny vahoaka, ny mpanohitra tsisy hery tsy matarika olona, miseho hanao ray sy ray am, hitanao dia eo aloha izany godo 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 godo, dia vita indray iny izany, lasa indray ilay manaraka hoe afaka mivoaka amin'ny alina eto Antananarivo, fa aiza koa izay hoe tany tsy milamina eo, aiza koa izay hoe mahantra eo fa ny olona ary miantsena any amin'ny grande surface, dia kidogda kidogda Ny embouteillage miporofo ny Avy eo indray dia mandeha indray izany ilay izy satria hoe satria ilay mirotsaka tsikelikely ato izany mandroso tsikelikely any ny fandrotsahana voka-pifidianana sy izay kidododa any ambadika any dia lasa indray na efa fanao. Sy zavatra efa misy, sy voarakitra an-tsoratra, ary efa nandray an'izany, tsy vao androany, dia hoe inn indray ary le 500 millions an-dry lerony e! Dia ao daholo amin'izay, fa maninona kosa, fa ry ananona ry, na tsika ary mba tena mba tafiditra kely ihany hoe, re mpampianatra fram kosa rangahy mba jerena, ny tany amin'ny ministeran'ny fampianarana ary mbola anaovana le hoe decoupe budgétaire, coupe budgétaire zany mba hanohanana ny jirama, dia ahoana moa zany ity fampianarana ity zany ve dia tena tsisy fiheverana mihitsy, dia tena hoe atao zany le zavatra e! Tena koa ny fiovany. Mbo amin'ny tenantsika ny fiovana. Manao ahoana Brito? Ie. Salama va? Eka efa atomboka mihitsy. Io indraindray izy io mety ampiana amorcena kely fotsiny dia miova daholo na ny fihetsika, ny atao, ny asa, fandaharam-potoana, ny inona. Izay izy no toa vao nataonao namorcena aho izao dia na le arahaba ny olona ary aika adino. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Indreto izahay. Hanolotra indray ny tohin'ny zavatra tokony ho resahana eto anatin'ilay ampahany amin'ny fandaharana Bemiray. Dia mankasitraka hatrany ny ahy aloha izany rehefa mahita satria tsy maintsy mbola nandeha kely teny an-tsaha aloha izany vao maraina tao aorian'ny orana. Eh, izany hoe tony fiavy ihany izy aloha raha ny teto ampovoan-tany teto amintsika teto izany an. Ny tany amin'ny manodidina tany koa heverina fa tsy dia nanimba zavatra loatra. Eny ihany izany misy hoe kotroka kely sy ny sisa. Mety ilay kotroka mety hanaitra an'ilay hanina dia mety hiverina amin'ny laoniny satria tao anatin'ireny izany an, tonga ny orana. Dia niara-tonga, tsy haiko hoe misy idirany amin'ilay fahatapahan-jiro hoe délestage ve ilay izy ry Dany fa izany ange ilay izy e! Dia hoe tena hoe manao fanambarana ny Jirama fa dia zao sy zao sy zao sy zao izany ilay izy an, dia miverina indray ny délestage, adiny firy ilay izy teo? Adiny 3? Izay moa ilay fanambarana omaly e, adiny 3. Fa maninona no tsy atao lava be ohatr'izany? Za rehefa nalaim-panahy mihitsy, za zany teo am-pisotroana kafe tolakandro mahita an'ilay izy dia hoe Hisy ifandraisany amin'ilay prime nomena an'ilay douane koa ary ve ilay an'i Jirama aty hoe vola tokony hanaovana tosika fameno aty aminay izao lasa ry ananona ry nefa anie aty izany hoe izy tokony besinimaro no misitraka an'ilay izy nefa ry izany e firy efa hatramin'ny fotsiny izany saina amin'ny ratsan-tanana eny hoa dia tena hoe izy izany mba vazivazy fotsiny ilay izy ka za tena ohatran'ny tsy mahazo aina koa ary samy raha tsy misotro kafe fanindroany amin'ilay tolakandro harivariva iny fa iny tsisy idirany amin'ny torimaso ilay izy ka za koa tsy maintsy N'inona akory ny teo vao mba hoe hiharihary tory tapaka indray ny jiro. Dia izao le mahatonga hiresaka an'iny mantsy izao. Manao an'io izany izao an, amintsika miteny izao izany tokony hamoaka antontan'isa mazava andraisany aloha Jirama. Firy marina ny isan'ny mpanjifa miara-dia aminy. Ilay miara-dia aminy izany hoe ny abonné. Amin'ireo abonné ireo ry Sam, ny eny aminareo ve ry Sam rehefa mampiditra jiro tonga dia hoe mba hampiditra jiro ry Jirama dia avy dia tonga? Onitra. Io izany misy fepetra maromaro takiana Ela dia ela. Hoe iza ny tranonao? Tranonao an, indrindra fa raha hoe vao ampidirana jiro, hoe nouvelle demande, tena mbola hatrany amin'ilay hoe ara-dalàna ilay tranonao sao tsy ara-dalàna. Hatramina permis de construire ara mbola mety hanontaniana anao raha ohatra ka tena mandeha amle le hoe paika ara-dalàna le izy. Tena nangatahana mihitsy. De eo aho zany tena satria tsy ankilany an! Le za moa nanontany anao omaly hoe nankaiza le filaharana tetsy am any ampitan'ny HCR nihodina ka taty andrefan'Ambohijanahary, hay le izy nifindra nankary amin'ny nanodidina ny kianja Barea. Hitanao? Avy aty ampitan'ny ampitan'ny polisin'ny commissariat ny cinquième aty mihodina mandeha moramora manao dia any dia misafelika dia ampitan'ny GR-Bord dia ary amin'ny parking dia ao amin'le ao zany zay vao mitsofoka le laharana lava ihany an! Zany hoe mba anjaran'le taty zany le mahita tamin'ny fakomaly. De omaly anjaran'i Tatsy indray zany mahita an'le filaharana be. De io moa zany tsy an'asa mihitsy. Le izy ah ny ahy le hoe tena hoe le mampilahatra olona mihitsy zany hoe de tena tsisy vahaolana ve? Tsika zany miresaka hoe décentralisation, digital, numérique, zany hoe ao anatin'ny fotoana ivoarana amle fanamorana ny ny zavatra mahakasika ny olona satria le fotoana volamena. De de zay zany le izy hoe le fotoana volamena. De ohatran'ny nivadika korotakorotam-by moa le izy. Le fotoana volo. Ein, de de zay zany lasa le korotam-by zany, zany hoe rehefa alaina kisarisary zany le fotoana volamena iny an, de lasa hoe milahatra. De efa korotam-by le izy fa aza manano an'izany intsony fa de efa milahatra, de mikorotana tokoa ange ny anaty filaharana eny e. De zay zany le zavatra anankiray hoe, hoe arakaraky ny hoe, fa izy io ve de tsy mba nisy fika mihitsy zany hoe mba afaka antsinjaraina arrondissement tsy haiko enina, mihoatra ny eny amin'ny périphérie, AN aloha raha eto Antananarivo renivohitra, dia misy an'itony digital ity, ahoana ny, tokony mba efa nisy zavatra ohatran'izany rangahy, efa ela ihany ange niresahana an'io tsimbony io fa tany amin'ny taona 2024 tany amin'ny volana iny novambra sa talohan'izany akory ary e, efa niresahana io tary ananona ary, dia tena mbola tsisy fika mihitsy ve aty amin'ny antsasaky ny janvier efa hifarana aty hoe mbola milahatra ohatran'io izany, iray izay, faharoa. Dia hifarana izany io tsimbiny io rehefa kelikely dia inona indray no manaraka. Izy io koa mantsy ohatran'ny tena fika ao anatin'ilay hoe tsy maintsy mitady zavatra mba hozy ilay fitenenana vazaha hanaovana diversion. Satria maninona? Tsy maintsy mba atelina tsimoramora iny resaka fifidianana iny. Mba tsy hifantoka loatra amin'iny ny resaka fa tsy maintsy mandefa sujet hoe iny indray aloha dia ao! Ady hevitra! Hitanao izany? Nandeha aloha ilay tary aloha hoe tsy ampy, tsy manana hery amin'izay tafika izany ny vahoaka, ny mpanohitra tsisy hery tsy mahatarika olona, miseho hanao ray sy ray am-, hitanao dia eo aloha izany, godro, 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 dia vita indray iny izany, lasa indray ilay manaraka hoe afaka mivoaka amin'ny alina eto Antananarivo, fa aiza koa izay hoe tany tsy milamina eo, aiza koa izay hoe mahantra eo fa ny olona ary miantsena any amin'ny grande surface, dia kidogda, kidogda, Ny embouteillage miporofo ny Avy eo indray dia mandeha indray izany ilay izy satria hoe, satria ilay mirotsaka tsikelikely ato izany mandroso tsikelikely any ny fandrotsahana voka-pifidianana sy izay kidododa any ambadika any dia lasa indray na efa fanao. sy zavatra efa misy sy voarakitra an-tsoratra ary efa nandray an'izany tsy vao androany dia hoe inn indray ary le 500 millions ho an'ry lerony e! dia ao daholo amin'izay fa maninona kosa fa ry ananona ry na tsika ary mba tena mba tafiditra kely ihany hoe zay mpampianatra fram kosa rangahy mba jerena ny tany amin'ny ministeran'ny fampianarana ary mbola anaovana le hoe découpe budgétaire coupe budgétaire zany mba hanohanana ny jirama dia ahoana moa zany ity fampianarana ity zany ve dia tena tsisy fiheverana mihitsy dia tena hoe atao zany le zavatra hisy diversion. Dia izao mantsy mahatonga antsika, mbola le mbola mihodina ao anatin'le resaka jiro tapaka io aho no nahatongavako an. Ny efa misy, ny mpanjifa misy zany, miaina délestage. Eny tompoko. Zay le izy an. Ny demande en cours, mbola le procédure normale no resahako an. Demande en cours an, tsy hay zao firy le statistique farany efa misy, misy nge fahamatoanana ry ndriatina e. Hoe tena firy, hoe tena firy le le hoe en instance eo zany miandry, mety hoe miandry compteur, miandry branchement, miandry inona, de de za mino fa mbola aman'arivony ny eo en cours, de le efa misy hoa délestage, ny en cours mbola eo, fa ho avy indray mantsy, efa natao io tary amin'ny présidentielle, inona le nizaraina iny ry Dany le baoritra, inona izy iny ry Sam? Inona moa le baoritra misy an'iny? Misy jiro. Jiron'ny ankohonana izy iny. Jiron'ny ankohonana. Zay jiron'ny ankohonana no filazana iny tamin'ireny. Eh. Fa teo antsefatsefany teo, iny zany zao tamin'iny. Iny zany le ohatran'ireny le hoe 56 ny vary afaka iray volana sy tapany. Tsika zao mbola miandry any. Mbola miandry an'iny tsika iny a. De mandeha ihany le izy. Tamin'ireny zany jiron'akoho, tamin'iny tamin'ny présidentielle iny. De mialohan'ny présidentielle iny de tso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  de reny ny avy any. De zao. Mahita an'le fivezivezena ohatran'ny camionnette sy ohatrohatran'izany aho zany. Itsika moa zany amin'le hoe vavy miasa eto tsy hoe akory mba mihodinkodina eran'ny tanàna e! Tsy eto an-drenivohitra ihany fa eny amin'ny périphérie satria za zany te hijery an'le fandrosoan'ny Itaosy e! Satria mantsy raha ohatra ka hoe hoe raha misy ny embouteillage dia isan'ny marika indicateur na développement. De ozy aho, malaza i Etats-Unis amin'ny resaka embouteillage zany, de lasa mihitsy omaly nandany andro hoe andao ary aloha zany ho aniko, any no misy ny fandrosoana o, Ndeha handinika de de ndeha handinika fandrosoana any aho, na mba i i hoe mba hifofompofona sy hoe manahoana ny fofona fandrosoana any Itaosy, Hanao veloma manahoana ny hein, de lasa e, tena nataoko daholo ny fomba rehetra hoe mijanona ery ny fiara, de mandeha taxi be, mbola taxi be ve ny aty amin'izany toerana izany fa fa le bus manara-penitra sa le bus intelligent, sao de mba tonga ihany le bus 1000 isa fa ity eto an-drenivohitra no tsy nahita fa tany amin'izany Etats-Unis izany no mahita an'le izy, lasa tany, nipetahako dia tongotra ny ampahany sasany, nasiako taxi be, nasiako, tena ohatran'ny, teo aho no nahita an'le ohatran'ny camionnette, inona ndreto e, tchou tchou, mibatabata, tcha tcha. Ty kosa fa za zany tamin'ny voalohany. Ty kosa le fandrosoana ozy ianao. Aa! Eto ny hanomboka le 57 a! Amle vary. Amle vary e! Aa! Aiza ny jereko tsy gony indray le bataina fa zavatra hafa. Tsy maintsy manontany ihany ko. Mpiasa le eo, ahoana ry, izy moa zany hoe ahoana ry tsamy, zay le izy any a. Zay le fomba De zany ve zany ny fiteny aty amle tanàna mandroso ve ry tsamy zany no fandehany. De tsy miala tsiny ry Sam fa tsy maintsy. Niditra tamin'ilay satria zay zany mba mampifanakaikaiky an'le ry zalahy teo e! Satria raha vao hoe tena saika ity, za saika tafafitsorona hoe ahoana deba? De tena sao de mba hafahafa de aleo ahoana ry tsamy? Inona izany fandehany? De hoe reto le ary reto le arrivage manaraka, eo za mbola tena hoe Arrivage naheno. Aa! Za zany mieritreritra hoe le vary 57 io an, tsy mandeha amin'ny kapoaka na gony fa mandeha amin'ny car carton. Tsy ohatran'izany hoe tena hafa mihitsy sady 57 tonga de tena eo anaty carton zany zany. Hay izy ity zany le hoe le jiron'akorana moa le tarita amin'le an'le, ity zany le hoe branchement mora. Efa henonao zany? Efa henoko. Ahoana ny Ary misy fahenonao azy? manana eo an-tanàna. Ahoana ny Ny fahenonao azy? fahenoako an'io an, mampiditra ianao dia mazaka jiro anankiroa izy an, dia afaka hi-charger-na telephone. I jiro mandeha amin'ny masoandro sa avy aiza? Aa, Jirama Jirama io, Jirama fil ihany Jirama io ny alaina. Eh, Fa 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 le izy hoe branchement mora. Fa branchement mora. Zany hoe le vola aloha amin'io zany an, misy sa tsisy? Misy, Misy fa Ze lany. Eh, tsy hitanao. Fa zao, Eh. fa ty ry Briton resaka Eny, zay anao. eny. Fa le zany an, tamin'ny voalohany hoe mahazaka jiro anankiroa, dia afaka hi-charger-na téléphone, afaka ande- ampandehanana télé, fa rehefa manampy 20 ianao amin'le mpanao branchement, dia afaka mahazaka congélateur le izy. Eo ary. Fa zao misy koa ara le izy hoe le jiro le izy rehefa harivariva de tsy mazava Ka ny anao tsy nanampy vola. Zay ozy le olona tany amin'ny courant électrique. Ka le fanontaniana zany eo mantsy le izy hoe ahoana ry tsamy a, zay zany le izy. De zay ry tsamy le Ity izy. ve ry tsamy mandeha amin'ny masoandro sa mandeha amin'ny Ah, branchement io ka. Tena miaraka amle efa ao an-tanàna ihany ozy izy. Eny tompoko. Eo an-tanàna ahoana hoa? De le hoe le jiro e, le jiro. Dia nieritreritra lalina amin'io aho zany sady efa mahita an'le filazana fampiomanana, adiny 3 indray le fihinanana an'le delestage dia tena tonga dia tena ampifandraisiko le vary 50 Mandeha ve zany io amin'ireo tapaka le jiro sa mandeha Tsy indray? mandeha. Miara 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 miara. Eo aho zany hitanao zany le izy hoe raha alaisiko sary an-tsaina zany le izy ry zalahy dia hoe ity vary andrahoana ao anaty cocotte 40, io cocotte 40 io an dia ampy an'ny ao an-trano, aleo raha be loatra kosa kosa ity 40 ve mbola afaka manaingina 40 ve ao an-tanana? Tsia, cocotte 30 eh, dia ataontsika hoe vary ny sakafon'olona enina zany le andrahoana ao, dia le sakafon'olona enina sesefana hozaraina amin'olona firy? 12? Nga 12 fotsiny. Ohatra i rangahy. Ny ahy zany efa faran'izay betsaka ange no nahatonga Mety efa an'izany. fois trois le izy. Le za- le tolotra vary tsy miova. Ny mpanjifa ato ananona bobaka. De ahoana moa izy? Azonao ve ny Azoko ny tianao fahatongavany? tenenina. Hein? Satria Ny tena vava-pihinana no Azoko ny fa tianao ny tenenina. fahasambarana zany ny tsy miova e. Na mihena mihitsy ary raha zao De zavatra de de ianao ve mitranga de zao. ho gaga zany raha zao le zavatra mitranga. De de inona le hiseho zany ry Sam? Ho mety hiteny mantsy le izy hoe efa tsy delestage intsony le mandeha fa inona le problème anakiray raha tapaka ny jiro? Resaka teknika. Hoe sauf indray ny transfo, mitsonika ny fil, mansaoty le tary satria maninona? Mitovy an'le ao an-trano e! Hoe ny ao an-tranonao zany 220, miara alefanao ny bouilloire, Alefanao any ny résistance hafa, ny fera, ary Rice tonga dia cooker. misaoty le ary amin'ny Ah, disjoncteur. tsy zaka any kosa Na raha fa tsy te e. hisaoty, dia indray hoe aleo rangaha disjoncteur ty ngambany efa problème fa aleo tonga dia atao Misy an'le, nga vitan'le soloina e, tonga dia akana an'le pince dia asiana an'le iny dia ahodikodina forcer-na, mitsonika daholo ny retraretra. Dia zay zany le zavatra hitranga, ahoana moa zany le izy? Za tsy hoe mipala ny jirama a. Fa ny tiako hatongavana ao anatin'ilay izy hoe misy filaharana ery, misy manao diversion ho atsy, ho avy indray itsy, dia mandamina ndry ao anatin'ny période de soudure Ary fanamarihana azo entina ihany koa hoe ny hoe lohataona misy foana hoe tsy fisian'ny orana isan-taona fa tsy hoe vao izao. Dia mampifandray antsika amin'ilay laharam-pahamehan'ny fanjakana anatin'ilay hoe andry anankitelo ifantohana sy hoe ifaharan'ny fampandrosoana ity dia ny resaka hoe maha olona ny indostria sy ny fanodinana ara-pambolena sy ny tsy tsaroako ny anankiray. Izany hoe ilay indostria sy ny angovo a, bonne gouvernance, ny resaka angovo a, izany hoe ain-dehibe an'ny firenena ao anatin'io. Ka tsy haiko hoe alefa amin'ny delestazy ve ilay indostria sy fanodinana sa atao amin'inona, izany hoe ohatran'ny lasa revingadra ilay izy, sanatrian'ny vava. Eo mantsy le izy. Le 105 megawatts zany amzao fotoana zao hiditra ihany ny febroary. Mirotsaka ny orana. Malemy ny tany. Le vatam-by, vatam-by moa zany filazana iny? Le ary ananina ary zany an, hoe tena 70 taonina ny lanjany, tsy zakany ny arabe, mbola ary amin'ny 300 kilometatra ary, ahoana ihany? Nga tsy efa hoe tonga any am-pahana? Toky a. Sao dia mba ataon-dry zalahy lavanty ao indray ary zany. Io nge mitovy any. Hitanao? Tsika hoa zany rehefa eto dia tsy maintsy mandehandeha satria ianao zany mahita an'ilay olona hoe manao dialyse, manao dialyse zany lafo be mihitsy. Tena lafo. Tena lafo, tena mivaro-panana nefa tena tsy maintsy, tsy maintsy, tsy maintsy hoe noho ny fahasalamana amidy daholo izay afaka avadika vola mba hanavotana ny ainy, sitrany ainy hoe mba hampitombo ny andro hahavelomana fa ny dialyse zany dia tena hoe aty tonga amin'ny zavatra de non retour raha vao tsy atao grefy. Betsaka ny resaka nampanantena atao grefy. Nisy tadidiko tsara ry Ndriatiana hoe nisy fotodrafitrasa nanaovana ny fitokanana ny popoka, mbola tsy ary nisy teto amin'ity tanàna ity, tany amin'ilay toerana atao hoe Andohatapenaka. Tena nandeha tany aho mihitsy aho e! Hoe tena hoe mba nahoana. Ny andehanako tany izany dia hijery hoe hatramin'ny fotoana nitokanana an'io tompoko sy hatramin'izao fotoana izao aho, mba saika haka statistique izany. Firy ny olona natao dialyse tao? Hoe ahoana ny fandehan'ilay izy? Tonga teo amin'le mifanao ohatran'ireny moa zany rehefa tonga de mba le eny amin'le mpamoha vavahady no resahina e! De tsy maninona ity aloha ny sigara amin'ity de afaka mba miresadresaka etsy, ahoana tena milamina ve ny asa ry zoky, ahoana zany? De ianao zany sady mitily lery ihany, ary trano izany ohatran'ny ela be tsy misokatra ry zalahy a! Angaha io izy misokatra izany e? Eh nga moa tsy ilay nitokanan'ny président? Ah mbola manontany aloha mbola miresaka mihodina kely raha hoe handeha by-pass ianao zany mbola mihodinkodina be aloha ny resaka fa manjary lasa tonga de waiaka be raha ozy ny eto. Fa ahoana tena paozina trano tsy mba misokatra mihitsy izy zany rahalahy hoe fa ahoana? Mety any io nge tsy misokatra izany io e! Ianao kosa hoa de tena tsy misokatra io, ianao aloha sao de vao omaly no niditra niasa tato a! Hay za ozy izy efa firy taona ary za rehefa handeha retraite ozy izy le zoky zany eo. Dia mba mipetraka mihitsy, raisiko mihitsy ilay seza eo ananany eo, mijery sady manisa ilay tôbila mankany Ivato hoe, ary lerony koa tena mandeha mafy loatra zay maha be accident. Jereo ilay izy fa ahoana io? Io nga mbola, ie, efa nanaovana lanonana mipoapoaka be io an, io zavatra io, eny an, tsy io sisa dia tena, dia hoa zany, dia inona fa mahatonga ny resaka an'ilay resahan'i Toky io fa nga tsy efa tonga koa ilay fitaovana e? Fa ianao ve zany mahita an'ilay izy hoe, fa inona moa ilay zavatra natao ery amin'ny Tanjombato? Misy trano ao, misy nanaovana mipoapoaka be ao, dia misy soratra ery anany hoe fa malagasy io. Dia tena hoe eto, inona le inona le tarigetra le izy ry Toky hoe tena hoe hanova, hanova, hetsika ny hanova an'le hein? Changer l'histoire. Zay mihitsy changer l'histoire. Dia ndana ianao mankany dia fa ahoana amin'ny fandehan'ity? Tamin'ireny efa nandeha daholo le bolabola fotsy kely, manano gélule inona, tamin'ireny mantsy le, tsy haiko raha mbola misy any amin'ny pharmacie ve zao le izy? Hitanao le Karaha mampiasa ary tsy voaloko. Le zavatra nozaraina tamin'ny fotoana nampahery be an'le covid. Hein, ireny mantsy le le vokatra avy tao anatin'ilay izy. Fa ianao zao raha manao, tsika mbola ao anatin'ny fanaovana investigation ilay izy a. Fa rehefa manontany ianao, satria izao mantsy, Donald Trump rehefa nikabary tamin'le anona ry dia hoe izay an, amin'le zavatra hosoniavina izany an, hisintako amin'ny OMS. Aza adino fa ny Amerikana no tena mpandrotsaka vola be ao amin'ny OMS, Organisation Mondiale de la Santé. Inona izany izao fiantraika izay? Dia tonga dia tany amin'ilay fary malagasy no nalehako izany ny saiko hoe tena ahoana ity satria izany izao mety hoe ny vaksy, ny sy ny sisa sy ahoana no fiantraikan'ity fialan'ny Amerikana, fisintahan'ny Ameri-, Donald koa tsy miasa saina amin'izany an, zay ozy izy mandrotsaka vola be nefa ny anay ny fahasalaman'ny ato aminay ary ohatran'ny ohatran'ny zara fa voantoka fa an, aleo ny anay tonga dia ataonay manokana ny anay, dia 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 izany dia tonga dia any amin'ilay fary malagasy no nalehan'ny saiko, tsy ao azany miainga daholo ny allo allo, whatsapp, inona sy ny sisa. Tongava aty mihitsy lesy ialahy ry Bruto dia alao miresaka mangina fa tena teo amin'ilay resaka hoe tena hein! Resaka voalohany le hoe mi-amorce fotsiny. Tch! Tokony efa mety hiova le anarana io. Efa mety efa hiova le anarana. Ny fary malagasy io. Mety hiova hoa le anarana. De raha vao zany no tenenina anao de hum. Mbola inona moa le atana maninona moa le? Atana. Atana mbototra moa le izy. Ny atana mbototra na tenay tsy azo. Ohatran'ny mitady ho atana mbototra zany le izy de efa mamofompofona an'zany zany le fandehan'le investigation ataontsika mikasika an'le eny an-toerana ka de zay ry hitako manko miresaka hoe miresaka hoe industrialisation am'le deuxième pilier an'le ao anatin'ity mandat an'le mpitondra ankehitriny ity zany an, hoe ny resaka maha olona aloha ny voalohany. Jery ny maha olona, dia ny industrialisation zany sy ny angovo a, ny andian'ny pile deuxième pilier dia ny troisième pilier a resaka bonne gouvernance fa teo amle deuxième pilier dia resahany toko hoe ahoana de mibobaka be zany le branchement mora nefa ny tolotra avy ary ananina mora eh mba tsy ilazako hoe tsy maharaka zany izy de ahoana ny eritreretana an'le izy de eh de lasa tany am'zany fary malagasy zany le resahana teo le izy hoe ohatran'ny tsy haiko ohatran'ny hoe Ça sent pas bon ozy izy ny ohatran'ny hafahafa izany fofony izany. Andao aloha ry Sam asiana an'le hanina kely aloha zany tsy composé be zany nataontsika izany e. Le téléphérique hono tsy niresahanao ange. Composé be hono Rahoviana no hananina? Hay. Alefa amin'ny inona koa ary moa le izy? Ao, ndao ary e. Eny tompoko. Manomboka eto ny fiarahana aminao izany hoe amin'ny alalan'ny Allo Allo. Ny alohalohantsika moa izany dia 2 minitra andao za tsisy. Eny za tsisy. Miarahaba Manahoana tompoko? Manao ahoana e? Salama e! Eny tompoko. Mba ambany radio ary. Oui. Dia mahafinaritra ny olona zany a. Sady fanentanana radio no misy fanovozan-kevitra. Eny ary. Ka inona moa tsy nandramana tamin'ity Repoblika ity, tamin'ity fitondrana ity e? Nandeha ny fandrosoana hevitra, andao hivory, tsy misy mivory zany fa tsisy crise eto. Reo ray aman-dreny am-panahy, iza milaza fa misy crise eto? Dia mandeha ny fanakianana mavaivay, ny vavany tsy tia ireny, olona tsy mahazaka demokrasia fa zay no lany dia zao zay anaovanay azy, dia zay toa no atao zay anaovany azy eo a! Fanamarihanareo na marina tahaky ny inona aza, na fanakianana tahaky ny inona. Tonga hatramin'ny fandrosoana anie nataon'ny olona amina radio maro izany e! Ary tena henjana be mihitsy satria re moa manana ny hasiny ihany ny tenin'ny olona rehefa olona tafintohina sy tena hoe niharan'ny tsy rariny teo amin'ny fiarahamonina dia aa! Ny azy ihany ny izy. Dia ilay tenin'ilay manamboninahitra be be galona sy manana satroka mahafinaritra iny moa tsy vao impiry izy nanao an'iny, mpanao gazety aza hoa efa nataony an'izao hoe nareo momba firy ary zay firy, zava-py mpitandro filaminana izany. Dia iny moa dia ny vahoaka mihitsy no netarina. Ka tsisy zavatra azo ambara fa tsy ny hoe tsisy n'inon'inona azo antenaina raha mbola ao anatin'izao tokotany maloto izay anjakan'zalahy sy riariavan'izao ihany isika rehetra no hiaraka hilomano. Izay angamba no azo tenenina fa raha le filoha mihenjakenjana be any Etazonia iny, Iny koa mahampime be angamba fa zao nini tanterahany ny teniny ary eny mampiasa ny lalàna ao aminy na dia efa nampaniraka ny mpomba azy nanafika ny andrim panjakana aza izy dia raha nahatsikaritra nareo somary ohatran'ny feno rano io fa matika ange ireo olona nialoha lalana azy le kabariny tamin'izy le nanao fiainana iny henjana be mihitsy. Fa dia iny moa azy iny azy iny fa ny antsika eto no tokony hatrehina dia mirary soa e! Dia mirary an'ireo ray aman-dreny am-panahy tsy ho kivy fa sady tsara moa ny teniny tany ho ato izay fa dia mirary soa ny vahoaka malagasy na izany na tsy izany dia mankahery anareo ry zalahy misaotra. Misaotra mankasitraka e. Mankasitraka. Zany mihitsy. Ny tsika moa zany ny hoe mba miresaka kely foana le hoe maka ampahany amin'ny zavatra tenenina ohatran'ireny tao anatin'le fianianana nataon'ny filoha amerikana faha 47 sady 45e moa ny 47e président des Etats-Unis zany Donald Trump fa tena ifandraisantsika hoe tena miaina ary angaha ny demokrasia andra eritrereto hoe ohatran'io tsika eto amin'ity latabatra ity zany dia tonga dia hoe I Ndriatiana zany le taloha tonga de fantsy fotsiny anaovany toky an'izy imaso imaso io ohatran'ny hoe tena tamin'ny fitondranareo rangahy tena tena mitsotsorika mihitsy ny amerikana tsy tsisy mpiahy na hatramin'ny tena imaso imaso io a. Fa manamarika an'ilay ambiance politique any amin'zareo aloha le izy tena hoe. Fa io kosa aloha hoe ny alohan'izay koa tanatin'ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra koa ka tena tsy tsitsy mihitsy ny an-dry zareo a, fa raha vita ny fifidianana dia izy izany ny filoha, dia izy indray izany eo a, dia miomana indray ho an'ny manaraka, dia io mifanasa eo a, dia tonga. Aty nge miasa indray rehefa tena hoe mandeha amin'ny fo dia tsy zay rangahy tsy ho avy amin'izay investiture nareo fa ny an-dry zareo teo daholo, ny filoha mifandimby izay mbola velona. Hevitra miady izany e. Eo dia eo izay izay le izy. Firenena ny an-dry zareo no jerena, izay fa tena lasa lavitra izy. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Eh, tapaka ianao. Hafa nisy an'ilay fanapahan-kevitra hafa koa hoe inona ny zavatra hitranga amin'ireo pays producteurs de pétrole. Satria tena ny Donald Trump izany tonga dia tena misy hoe urgence énergétique, tonga dia hoe tena ahoana izany hoe hitrandraka, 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 tena hoe accélérer-na mihitsy izany amin'ireo le misy hoe gisement any amin-dry zareo hitrandraka solika ao anatin'ilay izy dia misy mety hisy sûr fa hisy fiantraikany amin'ny vidin'ny solika maneran-tany izany re zavatra hitranga izany a. Aleo raisina ity antso manaraka ity, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Allo. Eny ary. Salama e. Allo. Eny ary. Efa misy fiantraikany aty amin'ny aty amintsika ange izany. Eny hoa ka efa nihena 200. Ny ainako. Lazaina aloha diso fiantraikany ve? Ny olona hoa rehefa hanao zavatra mahita ny tsy rariny tsy mety teo aloha dia miezaka hoe manao. Ny inona moa mampahatonga anah miteny foana hoe aiza ary ny mpanao politika? Ny mpanao politika ange no manana vinavinam-pampandrosoana rehetra izay tiana hahazo reto. Fa ho an'ny olona nanongam-panjakana ange miakatra eo amin'ny fitondrana izy vao hoe inona ary izany no atao aloha? Dia hoy izay hoe ah hanao fanjahan'ny Barea tsika dia hanao téléphérique tsika, zay izany aloha ny atao. Tsy misy mihitsy izany fizerana ny hoe ilay kianjan'ny demokrasia natsangana sy notakiana tary efa lasa nakatona. Raha misy zavatra atao ao anatiny andoavana vola. Ilay drafi-pampandrosoana mihitsy izany hoe inona no tokony hampandroso antsika aloha fa itsika miresaka eto izao ingahy zalahy dia tsy fantatra hoe ny andron'ny olombelona 70 taona faran-tahiny mateza 80 taona. Ao anatin'ny fahavelomantsika, enga anie ka omen'Andriamanitra tombon'andro isika mba hahazo hoe 85 taona na 90 taona. Fa tena miteny aminao hoe raha izao zavatra misy izao, tsy misy zavatra azonao mbola noeritreretina azahoanao misitraka an'izany hoe fampandrosoana eto Madagasikara izany. Ny zavatra ny hampandroso an-dry zareo, ohatra izao ny mpanao gazety na ry mpanao gazety manko dia mandratra fa hoe matavy. Dia misy olona tena matavy tokoa amin'ny asa fanaovan-gazety fa ireny no mahita hoe miantsena any amin'ny grande surface. Fa ampahafiry ny vahoaka malagasy no miantsena any amin'ny grande surface? Fa tsy zara fa mihinan-kanina, tsy zara fa mihinan-kanina eny amin'ny sisin-dalana hoe eto misy tsaratsara dia eto indray aloha. Fa ahafahanao mivelona ve ny vola azonao? Ahafahanao manitsy tandrika aorianao ve mba ho tsaratsara kokoa ny vola azonao? Omena tombondahiny amin'izany ve ianao? Mba hoe afaka hampivelatra ny fiharianao ka azahoanao mba miaina soa. Izany mihitsy ange e. Eo ho an'ilay italiana, le za zany, za zany a, io le resahantsika foana hoe Tena mba mailomailo ihany rehefa misy zavatra manao ohatran'io satria tena zao zany zao tena resaka hoe le zavatra mitranga de communication, diversion, resaka ohatran'izany no tena mandeha eto, tsy de tena misy resaka fiheverana hoe ny amin'ny firenena, ny amin'ny vahoaka sy ny ohatran'izany fa tena resaka hoe gestion, io mahatonga ny ankamaroan'ny olona manao gestion-na épicerie zany. Ndao aloha raisina ianao. Eny tompoko a. Miarahaba tompoko. Lasa Salama e. Lasa kely. Ny hiompana bebe kokoa amin'ny fanarenana ny toekarena Etats-Unis. Eny tompoko, inona ny azo ibatana an'izany eto an-tanàna? Miarahaba ry zalahy Top Radio. Miarahaba tompoko. Aleo resaka voalohany aloha momba ny orana a! Tsara le biby iny fa any aty aminay aloha raha tsy misy ataoko hoe indimy ohatr'ireny a, tsy afaka tsy afaka haneja vary intsony izay aty avarabaratra aty. Faharoa manarakarak'izay mba fanontaniana apetrako aminareo ry zalahy, Rajoelina ve amin'ny maha mpitondra manana zom-pirenena frantsay azy mandoa hetra amin'ny frantsay? Zay ihany. Misaotra tompoko. Eto ohatran'ny manana avoir any ange izy e, avoir any ivelany any raha tsy diso aho a. Mino aho fa mandoava ny hetra aloha izany satria le efa nisy namoakamoaka tamin'ny an'ireny hoe manana trano atsy, manana tsy haiko foto-javatra ohatran'izany, na immobilier izany na ohatran'izany an, fa raha ny tsy afaka aloha izany dia tsy maintsy mba andoavana izany raha fa raha ny raha ny tena tokony ho izy an. Ny frantsay koa tsy hisôma an'izany hoe tsisy any dia mikilandikilandy any aminy any dia hoe izao an. Eeh. Eny tompoko a, salama ianao e. Mikasika an'iny ahoana ny fandrihany miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Salut nareo. Miarahaba. Salama e. Salama tsara daholo ve? Ay, zay izany inoanao azy. Aiza? Nanao ahoana? Tinapaka. Oay Madagasikara e! Aza tsisy miarahaba tompoko. Efa mafy izy tompoko. Miarahaba. Tataony anjarako teo. Eny hoa. Fa miresaka ny diversion ianà. Zao ny zava-misy eto Madagasikara. Ahoana moa tsy hanaovan-dry zareo diversion e? Fa zavatra efa tsy takatry ny sainao intsony e! Mialala amin'ny fahantrana misy any amin'ny tokantrano tsirairay avy any. Dia mbola miteny foana ry zareo. Mahazo mivoaka amin'ny alina ianao fa tsisy manendaka izany, tsisy maninona izany. Za aloha tsy havoaka. Fa amin'ny fotoana rehetra, izay anao hoe horohoro anao an, rehefa mihoatra ny 8 ora sy sasany. Taratara ianao heverina, heverina fa hoe mba afaka any, fa horohoro no mahazo anao. Dia any izao zava-misy izao, tsy maintsy mampiasa an'izany izy. Ohatra fotsiny tsika amin'ny resaka resaka hoe communication, zareo manana ny atao hoe serasera mada. Izay miasa manokana ho azy, hampalemy anao aty ivelany aty, hampanao izay hoe ianareo no tsy mahay mieritreritra fa ny olona mieritreritra an'izany vahoaka malagasy izany. Normal be anie izany satria inona ny antony? Izy irery no mahazo ny tvm, ny fahatsarana sy ny faharatsiana rehetra aty ivelany aty mitambatra any aminy daholo. Ka noho ny misy mivoaka afa-tsy ny fahatsarany ihany, na dia ny faharatsiany ary no ataony, fahatsarany ihany no hitanao ao. Mandefa tvm ianao amin'ny 2 maraina, dia manao rediffusion an'ireny hoe ny filoham-pirenena. Tsika matetika moa miresaka matetika hoe amerikana, Donald Trump, ny ahy zany tena mba raisiko tao anatin'iny e. Tena mba raisiko tao anatin'ny zava le raha fa tena hoe bangoina mitsiny ny malagasy rehetra nahita an'le prestation na serment na ohatran'izany Donald Trump fa tena le izy hoe tena hafa mihitsy manova zavatra rangahy le hoe zay mafy zay manana toe-tsaina mpandresy zany e tena ity manova zavatra iny tsisy miteny hoe voatongoa i Donald Trump de tonga de hoe efa tonga de na matanjaka be ny amerikana fa tena le hoe tena manana an'izay le zay zay le toe-tsaina zay hoe tena vitanay io zay no mafy zay izao zay zany le zay tsy manaiky resy ohatrohatran'izany e zay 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 an. Zay ny ahy no tena mba raisiko aminy fa tena raha ohatra hoe raha ho antsika aty Madagasikara zany hoe tsika Malagasy hoe tena tsika zany zao le misy an'le hoe miforitra anaty, fiforetana anaty ao zany. Maka rano io fa miforiforitra ao anaty ao ihany. Zay nge le izy e. Tena ao de mihobo, ahoana moa zany, mikombona ao de miondrika ao. Saika tena hoe otrikafo va io anarana toko io? Lasa marary ny fo, n'inona Tena tsy mahasalama mihitsy e. Eny tompoko. Salama efa tonga soa ianao ary. Aha, tapaka izy teo fa. Ah, izay izy no toe-jaza. Velona kely aho. Ny inona izy ity, ny ahy zany tiako hiverenana amin'le tenin'i Bruto teo hoe diversion tena henjana ireo bandy ireo raha diversion, tena henjana. Inona le tiako ho tenenina? Tena veriverezin-dry zalahy amin'le resaka fotsiny hoe iny ny prime. Iny ny fanambaran'ingahy président ny Sénat, lasa any daholo ny ady hevitra, very le safidy nitsakitsahana, very le zona nihosihosena, very le maha malagasy antsika malagasy tamin'ny alalan'ny fifidianana, niova ny ady hevitra. Tena raharaha be zany. Marina e, tena raharaha. Za zany manao rappel antsika rehetra rehetra, or malagasy a. Mbola valala be mandry ihany ve tsika hatramin'izao e? Rahoviana tsika vao valala be mifoha? Io anie zavatra tenenina amintsika dia tsotra fotsiny e! Efa nandramany daholo izay zavatra any amin'ny présidentielle, nandeha tany amin'ny députation, nandeha tany karazana hala-bato rehetra, zareo efa lasa professionnel na hala-bato. Loza ange zany hoe professionnel nahalatra e. Dia tena Tena marina zany dia mbola misy mahita an'ilay izy fa hoe mety. Dia hoe mety ilay izy. Ah, dia zany nge le Dia tena tohizana. Dia tohizana. Oh, rangahy. Tena hoe mbola tsy nisy tao anatin'ny 60 taona nge le izy ry zalahy e. Ary tena trop e, trop le izy fa zay fotsiny aho hoe mamerimberina foana hoa tsika le ao anatin'le hoe Donald fa tena iny tsisy idirana am'le dessin animé zany an, tsisy idirana am'le dessin animé iny. Ozy tena. Eh, ndao raisina. Ento. Eh. Salama e. Manahoana? Efa tonga soa ianao? Allo. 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 Eny tompoko. Miarahaba anareo za. Manahoana? Eh, iza moa no tsy mahalala fa efa tena professionnel amin'ny fangalaram-bady izy. Indrindra indrindra eto Madagasikara dia efa professionnel mihitsy izy amin'ny fangalarana ny zavatra rehetra harem-pirenena na inona eto Madagasikara. Ary izy dia tena henjana be raha hanambady olona fa tokony tonga saina isika Malagasy. Filaharam-bola ery, filaharam-bola re, voarebireby ny vahoaka Malagasy amin'izao fotoana izao. Tsy eto Antananarivo ihany no misy an'io filaharam-bola io fa hatramin'ny faritra rehetra manodidina an'Antananarivo ary ahitana olona maro be milahatra any. Ataon-dry zareo fitaovana ny sefo fokontany hanadala ny saim-bahoaka amin'io resa-bola io. Ilay olona koa moa efa kamo miasa e! Fa ohatran'ny zatra ho toloram-potsiny izany izao amin'ity 250 sy 250. Dia entiko efa babo satria habadoana. Ataovy vendrana ilay Malagasy dia manararaotra ny foza. Manararaotra mihitsy ny foza amin'izao fotoana izao e! Mihinana ny Malagasy. Tsy trondro no man'ny foza amin'izao fa tena atao olona mihitsy, olona vendrana, dorina satria habadoana. Mbola misy maka trondro ve any amin'ny kopa ry Sam? Efa nataony kosa ny rano. Ah, iza koa dia vao tamin'ny omaly Ah, fa ilay barazy, misy barazy rava ary ambany ary io ah, dia io tokony amboarina. Izay no mahatonga an'io rano io rehetra. Dia migorodana be. Dia amboarina, migorodana be. Satria ilay ilay barazy ao ah, mbola ilay vato natambatambatra fa tsy dia tena namboarina ilay izy. Dia izay zany ilay izy mety hiova indray zany ilay tononkirandreo zany, lasa any ry tena ka tsy tana ny rano mikopa e. Dia mijabaka ao anaty rano mpaka trondro. Raisina ny Miakatra ny ainga fanahy. Salama tompoko. Manao tompoko. Salama tompoko. Salama. Ya, ry vaovao aty Ambatofotsy e. Andao ary e. Manaiky mba ny hevitra kely amin'ilay momba an'ilay hoe mandry fahalemana eto Madagasikara sy ny sécurité izany eto. Dia naika mba hiteny aho hoe izany hoe mba alefaso amin'ireny toerana mamay ireny izy maninona raha mba mandeha irery amin'ireny dia hitany kely izany tsy miaraka amin'ny garde corps hoe misy an'izany tsisy an'izany insécurité izany eto amintsika e. Ny vahoaka tena efa mijaly amin'ny resaka hoe asan-jiolahy sy ny mafian'ny dahalo sy ny tariny. Tena mampalahelo nefa zareo miwerawera an'izany any ivelany hoe. Rahalahy ao anatin'ny sy mpirahavavy. Iny zany hiraina fotsiny raha mifankatia isika de zay fotsiny iny eo. Eny tompoko. Tsy azoko hoe tapaka ho azy fotsiny le com fa. Eny koa nefa zany azony. Ie, iverenako le teniko teo hoe Rovina fa valala be fo. Nososena ny safidintsika, natao tsinontsinona ny zontsika, tena antsika Malagasy mihitsy no efa zibazibaina. Dia averiverezina amin'ilay fanambarana maro samihafa koa tsika, dia iny koa tsika efa very any. Io anie dia zavatra mazava be ilay zavatra tanjona tadiavin'ny zalahy amin'io e. Araka ilay teniko teo hoe lasa professionnel izy amin'ilay halatra. Satria ny tena marina, io Rajoelina io nitetika nanao mandat 4 sy 5 eo amin'ny fitondrana io. Diso izany ny fitenenana ah rehefa tapitra ny anona dia resy any amin'ny fifidianana. Tsy maharesy an'io amin'ny fifidianana izany ianao. Satria nahoana? Eo aminy daholo ny fahefana rehetra rehetra amin'izany halatra izany. Jereo fa dia araka ilay teniko tamin'ny herinandro hoe tsisy antenainao izany fitsarana izany. Tonga dia mazava be. Ceni izany tonga dia mazava be. HCC izany tonga dia tsisy n'inon'inona azonao antenaina eto afa-tsy ny herin'ny tenantsika Malagasy ihany, dia tsika vahoaka Malagasy. Dia izay ny hamohazana antsika, mifohaza amin'izay fa mifafa ny kiho antsika eto tsika, eny efa mifafa moa tsika amin'izao fotoana izao fa jereo tsara mihitsy io fanimbany an'ilay toe-tsaina io anie, tezain'ilay vahoaka an'iny ho kamo, tsy hitady fa zarazarainy vola kely fotsiny, dia ilay maty kely koa ilay olona dia io. Milahatra d'office araka ny tenin'i Andriatiana hoe manana fotoana ilaharana izy fa maninona izy raha miasa? Dia izay ilay zavatra mitranga. Izay ilay zavatra itaizana antsika Malagasy. Jereo tsara mihitsy izany fa ilay maha Malagasy antsika mihitsy no potehana eto. Mba ahafahana maninona? Système hitlérien io e! Io! I Brito Stock, azafady, hametraka fanontaniana kely amin'i Dania satria misy mpihaino. Apetraka amin'ny mpihaino fa Ah, Dania ty ka. Raha lahy samy lahy hono izany ry Dania no hangalana anao mpikabary na vavy samy vavy, ny vola ray baoritra ahoana? Tsy manao ah. Za aloha le zay le valim-panontaniana. Anao mbola ray trano ary satria le izy masina ary io rehefa nikena hoe alaina andro de andro de alaina alina de alina de lahy sy ny vavy no mifanarahana zany voalohany. De zay hatrany mandra-pikipy ny maso maso fa.